Salamo faha 24. Fiomanana handray ny mpanjaka ny voninahitra. An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa Izy no nanorina azy tambonin'ny ranomasina, tambonin'ny rano no nampitoeriny azy. Iza no hiakatra any an-tendrombohitr'i Jehovah? Ary iza no hitoetra ao amin'ny fitoerany masina? Izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga, na mianiana hamitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena azy. Izany ny taranaka mitady azy, izay mitady ny tavanao, dia Jakoba. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary misandrata ianareo, ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah mahery tsitoha, Jehovah mpiady mahery. Asandrato ny lohanareo, ry vavahady, ary manandrata ny lohanareo ry varavarana fahagola, mba hidiran'ny mpanjakan'ny voninahitra. Iza ary izao mpanjakan'ny voninahitra izao? Jehovah Tompon'ny maro, Izy no mpanjakan'ny voninahitra.